fivahinianana mahafinaritra miaraka amin'ny Live Hotel ao anaty ABC News. Se former et s'informer avec CNTMAD dans ABC News. CNTMAD, apprendre et réussir en toute liberté. Ireo lohateny vaovao. Nosoloana ny minitry ny filaminana anatiny anandra Norbert. Fanapahan-kevitra no raisin'ny filoham-pirenena nandritra filan-kevitry minitra manokana no tanterahana androany izany. Izany voakena mafy sy hita ny ariary fa tsy nafenitra angatany be fandriana varitra ity minitra ity rehefa ny arobe fahatany ireo polisy tany an-toerana. Voatendro minitry ny filaminana anatiny vaovao I Mame Jean-Jacques Andrianisa. Nolavin'ny Conseil d'État tamin'ny fitsarana sy ny didim-pitsarana vitomaly tao anatin'ny fotoana fohy ny fangatahana fanafoanana ny fanapahan-kevitry ny ACM sy ny Ravinala Airport ampiakatra ny karazana aba na redevance alaina amin'ny mpanjifa. Fanampitena ny orinasa malagasy miantsehatra eo amin'ny fitaterana nabakabaka izany ny mpandinika toe-karena maro. Voaporofa anjakan'ny kitrano an-tranony sy ny didin'ny besandry ity resaka fitaterana nabakabaka ity. Aranao anatin'ny fampalalam-baovao ny matoan-dahatsoratra momba izany. Tsy efa miala fa tsy maintsy hiakatra fitsarana ny kandida François Fillon ny 15 martsa ho avy izao nondraraha Penelope Keta izay nahavoaroaroa iasy ny vadiny ary ny zanany roa. Vola manodidina ny enina hetsy eurô no voalaza fa nyraisin'ny fianakaviany ho sarany asa izay tsy voaporofo akory hoe nataon'izy ireo. Na izany aza, nilaza ny hiroso hatrany amin'ny fifidianana filoham-pirenena ity kandida ny atoko ankavanana ity. Tonga soindray eto anatin'ny fampalalam-baovaon'ny ABC sy miarabantsika izay manaraka izany fampalalam-baovao izany miarabany sandatra ihany koa. Miarabantsika ihany koa ary miarabany Edena Elia. Manasantsika ary anaraka ny fampalalam-baovao eto amin'ny ABC hatramin'ny farany ireo matoim-baovao avy hatrany ary no andeha irosontsika. Tsy misomonga ny filoham-pirenena ambanin'ny lalàna ny rehetra ary olona vonona ny anaraka ny hazakazaky ny filoham-pirenena amin'ny fametrahana filaminana sy fitoniana eto amin'ny firenena no ilaina amin'izao fotoana izao. Voatendry ho minisitry ny filaminam-bahoaka izay misahana ny polisim-pirenena I Mame Jean-Jacques Andrianisa manomboka androany nisorony anandra Robert rehefa nampiseho fa tsy nahafehy zava-nitranga tany befandriana avaratra farany teo. Io no isan'ny fanapahan-kevitra goavana ny vohitra teo anivon'ny filan-kevitry ny minisitra androany Ratsiahivina izay nahazahoany ity minisitry ny polisy nisorona androany ity ny fomba ny fihezana ny zava-nitranga tany befandriana avaratra iny ka nahatonga ny tiana maro nahazo ny fitondram-panjakana noho ny fanadiovantena be fahatany ataony ity minisitra ity araka ny fahitany mpanara-baovao maro azy andrasana moa ny fiovana entiny minisitry ny polisy vaovao Mame Jean-Jacques Andrianisa no hoy izany. Fa hivadika amin'ny vaovao ara-toekarena isika no lavi ny filan-kevim-panjakana omaly ny fangatahana ireo mpandrarana foana didim-pitondrana navoaka ny ACM sy ny Ravinala Airport ampiakarana ireo aba samihafa eny amin'ny seranam-piaramanidina Ivato sy Nosibe. Mampanahy ho ny mpahay-toekarena ny fiatraikany ity famindram-pitantanana ity mety ampiemotra ny mizahatany tonga eto an-toerana ny fisian'ny hetra midangana takiana amin'ny mpandeha ho ny fanazavan'ny mpandinika toekarena hatrany. Maro ihany koa ny zavatra tsy mazava noho ny tsy fisian'ny mangararara ao anatin'izao fiaraha-miasa izao arahantsika ny fanadihadiana. Nolavin'ny filan-kevim-panjakana ny fangatahana ireo mpandraraha mitaky ny anafoanana ny fitantanan'ny Ravinala Airport ny seranam-piaramanidina Ivato sy Nosibe. Ity orinasa ity izay nametraka ny fitakiana hetra ambony dia ambony amin'ny mpandeha miditra sy mivoaka eo amin'ny seranam-piaramanidina. Tsy manana vola entina nanatanterahana ireo fotodrafitrasana ampanantenany akory ny orinasa Ravinala Airport. Ny fitadiavan'ny tombontsoany no mahamaika azy raha ny fanazavan'ny mpahay-toekarena ny zava-misy. Dia lafin'ny fitantanan'zareko a hitantsika fa rehefa manorin'ny orinasa
tsy maintsy misy ilay atao hoe vola entina manomboka na hoe capital dia fantarako azy nefa to tsy manana an'izay io orinasa io fa tonga de nakahetra izy a dia io zany hoentina zany io anomboan'ny asany ary entiny ko io zany akanantoka any amin'ny mpampindram-bola ho azy zany ka iveriko angamba fa raha asa tokony sanyny orinasa efa misy eto amintsika ny mbola ho zarazaray no sanyny hafandray a kakana etra ambony ny etra efa misy ka mety ampy dangana be zany ny sarandalana eto Madagasikara zay fa tsapa aloha fa mampimemenina ny olona tokoa le izy indrindra moatra vahiny dia veriko angamba fa tsy de tombontsoa loatra ho an'ny firenentsika ny fisian'zany fa raha asa tokony vitana orinasa efa misy a dia aloha angamba sahan'ny any a fa tsy amoronana foana zany orona mampanano mety ho fiatraika ny tiraray ity indrindra ny eo amin'ny lafin'ny fizanytany mety hiatraika betsaka eo amin'ny tontolo ny fandrarana eto an-toerana ihany koa izany de hoe lasoatra ny kivikivy zany le olona teo avy eto Madagasikara no fisiny hoetra azo atao hoe midangana ihany eo a de zay ngamba tsy maintsy jerena tsara hoe mba tsy ho isatra zany le izy fa kosa zavatra mpisosa zany a ny fivezivezena eto amin'ny osintsika fa fahitako azy zany mihoatra ny tokony ho izy zany fisiny izy io hoe lasa eritreritra angamba hoe apetiny zavatra na ampilamina zavatra na ampisosany zavatra nefa fahitako azy zany de ohatrany hoe tady ampisatra n'le izy a ary mahatonga zany ny mpizaha tany a salasalaka aty satria raha samy eo ihany ny nosy a de alohany mankany amin'ny nosy hafa zay tsy misy ny etra toy io tsy mbola mazava ihany koa atreto ny mikasika ny fanatanterahana ny famindram-pitantanana tamin'ny tiraray ity manam-pirofo ny tsy fisiny mangarahara momba ny fitantanany ravinala airport izany ho iatrany ny fanehokevitra avy amin'ireo pahay toekarena angambantsika rahabara fa ny ady mahay efa nyteny mihitsy fa tsy anam-bola izy hanaovany hafahany mahatsatra n'le tandrona zay tia no tsatsarina ka na izy io na izy io a okokosa aloha azava ny transparence sy ny bonne gouvernance de ilaina satria zay le tenako tary aloha hoe tokony misy an'la respect ny kaide sara zany hoe tokony mazava kosa aloha ny fanaovana passation ny fanaovana famindram-pitantanana entre ny ADMAS le société raravinala satria izay ihany mantsy satria atreto zany aloha tsisy mahafantatra aloha ny vahoaka fa mety entre ny mpitantana ny ADMAT eo aloha sy ny société ravinala ihany no mahafantatra fa ny zavatra tahaka ireny koa satria zavatra fananam-panjakana ireny a de takina zany mba hampafantarana vahoaka hoe izao ane ny zava-misy tao anatin'ny sosika atsika kosa te hitodika bebe kokoa amin'ny sehatra tahaka izao raha tsy aivina tamin'ny herinandro farany tamin'ny taona 1940 teo ny misasakaly ny 24 desambra hifo ny andro noely raha ny vavaka namonjy sasakaly ny ankamaroan'ny mpino ny koropaka nanao famindram-pitantanana kosa ny ACM sy ny ravinala airport eo amin'izay lafiny toekarena izay atrandy hompotehina ve ny orinasa malagasy mandraharaha amin'ny tontolo ny fitaterana anabakabaka hotohizana ve ny fanaovana vasa le na fitantanana gaboraraka izay efa nanimba sy namparefo ny fitaterana anabakabaka eto Madagasikara hatramin'izay atao tery ray manta ny fanolorana ny ADMA ho tantanany orinasa frantsay ADP amin'ny alalan'ny ravinala airport nisy ny fitorinana napetraky ny orinasa malagasy maro teny anivony conseil d'etat tamin'ny volana desambra 1940 noho ny tsy fahafenoan'ny fepetra ahafahan'ny orinasa ravinala airport misahana ny ADMA no tsinotsiniavina nefa izany ary tsy nasiany lanjany ihany koa tsy fanarahan-dalàna izay manosika azy ireo ampiakatra ny abalaina amin'ny mpandeha mba ahafahany mindram-bola any amin'ny banky iraisam-pirenena omaly dia nolavy ny fitsarana teo anivon'ny conseil d'etat ny fangatahana fanafoanana ireo fepetra izay navoaka ny ACM sy ny ravinala airport ampiakarana ireo aba ireo matoan-dahatsoratry enika jarakoto manatsoa hiteraka fatiantoka sy fahavoazana ho an'ny ADMA ny fomba hitondrany ilay orinasa frantsay ADP ao anatin'ny ravinala airport sy ny ACM ny serana mpiaramanidina etsivato sy ny any nosobe amonjy kelikely an'ireo orinasa malagasy ihany koa izany
taorinina andavan'ny conseil d'état ny fangatahana ireo orinasa malagasy maro mba hanafoana ny fanapaha-kevitry ny acm ampiakatra ny aba alaina amin'ny mpanjifa azo ampiarina avy an-trano ny fampiakarana ny aba sy ny hetra alaina amin'ny mpandeha aba manodidina ny 70 € any ivelany ampiakarina ho 830 € eto madagasikara ny mpandeha arak'izany no atao tery vaimanta andoa volabe entin'ny adp sy ny orinasa ravinala airport manome tokyny banky iraisam-pirenena mba hahafahan'izy ireo mindram-bola ampiasaina amin'ny fanarenana ny adema dikany ho lafo indrindra ty amin'ny ranomasimbe indiana ny destination madagasikara iova lalana ny mpizahatany ho faty ireo orinasa malagasy miantsehatra eo amin'ny fitaterana nabakabaka izany no antony nametrahany orinasa malagasy maro fitoriana teny anivony conseil d'état mba hanafoanana ny fampiakarana ireo karazana redevance samihafa izay tsy hiterabokatsoa an'ny firenena malagasy nefa terenin'ny adp ampiarina nolavin'ny conseil d'état ny fifangatahana fanafoananaio mbola tsy nivoaka kory ny didy eny amin'ny conseil d'état dia efa nanao fety milaza ny fandresena izy ireo ny eo anivony ravinala airport omaly rehefa zoina hifotiny ti raharahatsy dia mitombona kokoa ary hahafahana manamarina io didina voakan'ny conseil d'état io ny fisin'ny baiko sy ny tsindry tsy maintsy hanomezana ny adema ho tantana ny orinasa vahiny tsy manam-bola entina manarina azy akory sanatria ho toy izany fitondram-panjaka ankehitriny ve ny famotehana ny fitaterana nabakabaka malagasy noho ny afitsiko ny tompony andraikitra izay tokony hiaro izany nahoana no orinasa hitsetsitra ny adema izay efa mitsipozipozo indray no terena hitantanyizany sa ve mbola zanatany frantsay ny fiheveran'ireo tompony andraikitra sasany any madagasikara ka hoe tsy maintsy homena ny orinasa frantsay ny fitantanana ny orinasa pirenena tahaka ny adema nefa misy orinasa hafa manam-bola azo ampiasaina avy an-trany no sady tsy hamony ny orinasa malagasy ary afaka manao fotodrafitrasa ho an'ny adema avy an-trany izany hoe tsara toerana noho ny adp sy ravinala airport nefa tsy nomena io fitantanana io raha tokony ho mpamatsy vola anavitra ny adema araka izany nomena ny fitantanana dia mpamoritra rahabola andetika n'ity orinasa ity no nomena vahana ny anarina ny adema sy ny anatsara ny fitaterana nabakabaka eto madagasikara ve ny tanjona izany tombontsoan'olombitsy izay manantena azo retro commission amin'izany tsy manana azon-damosina hiary ny tombontsom-pirenena ve ireo tompony andraikitra voankasika izany na ireo mpanao politika sasany manam-pahefana na ireo eo anivon'ny fitsarana na mafy aza ny tsindry ataon'ny frantsay izay miaro mafy ny tombontsoany eto amintsika tonga araka ny tokony ho izany amin'ny filoham-pirenena ve ny tatitra momba ity loza mitatao amin'ny fizahantany sy amin'ny orinasa malagasy maro ity tsy ny fitantanana ny adema ihany no tandedomindoza no ity fomba mampanao ity amin'izao fotoana izao re ihany koa fa terena homena ny air australe ny fiaraha-miasa raha-pitantanana ny air madagasikara fa hoe manana 5 $50 io orinasa frantsay io nefa na ireo mpiasa ao aza mahita hoe raha manana nyo 5 $50 io ny air australe inona no tsy ampiasana izany hanarenana azy satria isany manana olana ihany koa ity orinasa frantsay ity ny ethiopian airlines no efa vonina sy manam-bola azo ampiasaina avy an-trany anarenana ny arimady saingy rehefa hoe tsy hahazoan'izy ireo kômision izany ka tsy hahazo mena ny fiaraha-mitantana ny arimady saripady noho izany kion-dalana misy ny adema sy ny air madagasikara amin'izao fotoana izao olombitsy no manao takalonaina sy mitady anohy ny fandetehana n'ireo kompania malagasy ireo everina nefa fa tsy hitazapotsiny ity raharaha ity ny filoham-pirenena mifanohitra amin'ny politika mpampandrosoana tarihan'ny filoera jaonary mampiana raha teo ity famonoana ny mpandraharaha sy ny orinasa malagasy atao amin'ny fomba fitantanana ny adema ity mikasiany fizahantany kosa indray sy mitakezaka maro ny fanatrarana ny tanjona amin'ny fampiroborobona ny fizahantany hoy ny filohan'ny filankevi-pitantanany ofisy pirenena misahana nisy fizahantany manana toerana lehibe amin'ny fanatratrarana ny tanjona amin'ny fampandrosoana ny toekarem-pirenena ny fizahantany hoy ny mpahitoekarena ka tsara ny anaovana izany ho isan'ny laharam-pahamehana isan'ny ezaka takiana amin'izany ny fampiroboroboana ny tontolo ny fitaterana anabakabaka clarisse razahermanana sy mampionina andrianjalala ho an'ny taona 7 sy 8 isarika vahiny hatramin'ny 3 ny tanjona ho an'ny fizahantany eto madagasikara mitaky fepetra maro ny fahatongavana amin'io ezaka io hoy ny filohan'ny filankevi-pitantanany ofisy pirenena misahana ny fizahantany eto madagasikara na ny ontm infrastructura rehetra eto madagasikara zany aloha dia mbola azo adraisana zany 375 zany satria efa nataontsika zany
tetika voalohany aloha zany dia anatratrarana an'izay 75,000 touriste zay, zany nanaovana ny réaction rehetrarehetra zay apetraktsika amin'izao fotoana zao. Nefa ao anatin'izany koa mitandona tsy hoe 300 fa ihoatra lavitra an'izay, ary ny ohatra lavitra zay zany a eo amin'izay mihitsytsika amin'ny resahanao teo hoe betsaka ny tetika sy maintsy atao, sy maintsy atao ny investissement, facilitation ny investissement amin'ny hébergement, sy maintsy atao ny infrastructure routière, sy maintsy atsarany any aéroport zay efa manomboka manao tsika, sy maintsy efa manompotsika fa mbola miezaka ihany manatsara ny accès an'ny aérienne eto Madagasikara, manatsara tsika amin'ny formation, atsaraina ny sécurité, atsaraina ny fitsarana mba ireo investisseur tonga eto amintsika ireo mba hanana confiance. Efatra isan-jato faingoenina ny tanjona ho an'ny fitombon'ny arikarena malagasy ho an'ity taona 7 sy 8 ity. Manana toerana goavana amin'ny fanatsarana ny toekarena io ny fizahan'ny tanjy. Ny eo amin'ny lafin'ny fitaterana nabagabaka kosa ny tena ilana ezaka goavana ho antsika eto an-toerana mba hahafahana mampiroborobo ny fizahan-tany manerana ny nosy hoy ny bay toekarena. Tsika izay nosy, tsika nosy Madagasikara nosy dia manana anjara ngezabe ny toekarena ny eo amin'ny tourisme fizahan-tany, satria io mampiditra vola vahiny antsika. Eo amin'ny olana zao amintsika dia ny fitaterana ny abakabaka, satria voavy ny ala tamin'ny lista be tsika, io nefa ny orinasa tsika zay reharehantsika dia ny Madagasikara vo hiainga, satria gasy zao nitondra azy dia indrarina zany mba tena vitantsika gasy io zavatra io a, ary dia verina amin'ny toerana misy azy indray ny orinasa Madagasikara. Zay anisan'ny pilier an'ny développement tourisme eto Madagasikara. Jerovotra ny ile Maurice, Seychelles, tsy mijery afatsy ireo tsika la reny io. Ho fampahafantarina misimisy kokoa ny tontolo ny fizahan-tany eto Madagasikara, nampahafantarina androany ireo gazety boky miresaka momba ireo hetsika ara-kolotsaina sy momba ireo toerana sy zava-boary mampiavaka ny Madagasikara. Tafiditra ao anatin'izany ihany koa ny fampahafantarana ireo hôtely sy fifandraisam-bahiny eto Madagasikara. Aparitaka manerana ny firenena maro ireo gazety boky ireo. Eo amin'ny lafiny fampandrosoana sy toekarena izay atrany mipaka tsikelikely any amin'ny faritany ny akony francophonie Comeza ary ny CBI natao tany Paris. Ny tany famoronana asa ho an'ireo tsy anasa ary ny fananganana fodrafitrasa manakaiky ny vahoaka no tena hita sorotra hoy ireo solombavam-bahoaka. Etsenkilany ny fametrahana ny ZDS toy ny anotolany azo izay hitondra fiovahana goavana amin'ny lafiny rehetra any an-toerana. Ilaina mafisina nefa ny fandriam-pahalemana ary ampiana ireo mpitandro filaminana miasa any amin'ny faritra. Rarazafy Mahenina sy Gina Rajoanarsoa no nanao ny fanadihadiana. Tsy mikely soroka ny fitondram-panjakana ankehitriny mitady vahaolana hiadiana ny fahantrana manerana nosy. Tao anatin'ny roa volana ity taona ity, mandroso miatsara kokoa hatrany ny ezaka ho an'ny fampandrosoana any amin'ny faritra atsimo antsinanany nosy. Ny lafin'ny sosialy ny tena nazy tombony tamin'ny famatsiam-bola. Izao fotoana izao moa izany raha ny faritra atsimo andrefana enina faritany tuléar amin'ny sehatra ny fampandrosoana dia hitataratra ny resaka infrastructure indrindra indrindra fa manomboka mihatsara. Raha tsy ilazantsika ny RN9 izay misy ny fahombiazana eo amin'ny 107 km izay sahorana ny fitondram-panjakana amin'izao fotoana izao. Ny resaka orinasa, ny orinasa manko amin'izao fotoana izao ny fanjakana dia miezaka tsy kelikely hampisy ny industrie matanjaka isaky ny faritra, fa ny zava-misy zany dia misy ireo entreprise madinidinika, misy ireo koa sehatrasa projet madinidinika ho any lefa izay hita amin'ireo organisme internationaux ahafahany ny valalabe mandry miasa amin'izao fotoana izao a. Fa fahitahanay azy zany a, mino aho fa raha mizotra ara-dalàna ny zavatra rehetra izay miorona sy andalam-pandrosoana amin'izao fotoana izao a dia mirimirindra ary hofoana ny tsy fananan'asa eto Madagasikara indrindra iny faritra antsimo sy antsimo andrefa ny Madagasikara.
Antoliara faharoa, ireo tanora tsy anasa ny tena atao laharam-pamehana, miroborobo fananganana orinasa madika salatsalana ny toerana. Maro ihany koa ireo mpandraharaha mbola andrasana mpiasa vola amin'ity taona ity. Raha ny famororanasa zany aty amin'ny faritra atsimo andrefana, azo lazaina misy ny orinasa miforona, izay anisan'ny azo lazaina hoe mihamaro, satria misy ny orinasa momba ny resaka sehatra ny fambolena asa. Misy ny orinasa eo amin'ny sehatra eny amin'ny harena an-dranomasina izay anisan'ny ahitany vahoaka tombontsoa. Raha tsy teny fotsiny hoe resaka ny fambolena lomotra na alga zany a, efa dia mivelatra dia mivelatra mihitsy izy atao amin'ny distrika ny Toliara faharoa. Ho Antaolanaro, ny fametrahana ny ZES na zona ekonomika spesiala no andrasana, ainga vao Antoekarena sy fampiroboroboana ity sehatra ity no takian'ny fampandrosoana. Izay zany any anivon'ny antenimieram-pirenena dia miandry mba ho tonga amin'ity fivoriana ara-potoana tia ny volavolan-dalàna mahakasika an'izay zona ekonomika spesialy izay mba tena hijerena hoe tafiditra ao anatin'ilay lalàna izay mirakitra an'izay zona ekonomika spesialy izay ve ny tombony ho an'izay faritra hipetrahan'izay zona ekonomika spesialy izay. Tafiditra ao anatin'izay ny famoronanasa, tafiditra ao anatin'izay ny ataoko hoe ny hetra isan-karazany ho an'izay faritra hipetrahan'ilay zona ekonomika spesialy, ary izay zany no tena hojerena iakaiky eny anivon'ny antenimieram-pirenena izay tombontsoa izay ho an'ilay faritra izay tena ametrahana an'izay zona ekonomika spesialy izay. Nandritra ny fitsidihan'ny filoham-pirenena tamin'ny Majanga ny faran'ny herinandro teo, nilaza izy fa tsy atao ambanin-javatra ny faritra, taratr'ireo ezaka efa vita ny fanamboaran-dalana ny fananganana fotodrafitrasa maharitra toy ny sekoly, hôpitaly, ankoatr'ireo tetikasa maro samihafa hitsinjovana ny sosialim-bahoaka. Iato vetivety ato anatin'ireto dokam-barotra ireto sika rehefa avy eo indray ary. CNT Mag, le plaisir d'apprendre. Mianara naiza naiza amin'ny fotoana rehetra. Ny CNTMA dia manofana amin'ny science de la société, droit, gestion, science économie, commerce, communication. Ny CNTMA dia manofana ihany koa amin'ny science et technologie, informatique, génie industriel, télécommunication. Ny CNTMA dia manome diplôma mpanjakana manerana ny Madagasikara. CNTMA, apprendre et réussir en toute liberté. Un hôtel historique à Tananarive, situé sur le boulevard de l'Europe, que ce soit pour développer des stratégies d'affaires ou bien pour y célébrer un moment important, des espaces confortables et chaleureux vous accueillent. Plusieurs salles de réception et jardins y sont aménagés pour accueillir photos de groupe allant de 6 à 400 personnes. Live Hotel, notre promesse, vous offrir un séjour mémorable. Live Hotel, vivre en live. Mekan Davis en cabaret inédit. Revivez leurs meilleurs morceaux le vendredi 3 mars à partir de 19h au Scandale Buffet à Kornjan. Vente de billets, Canal 7 Vidéo à Kornjan. Info line 034 49 701 37. Mekan Davis en cabaret. Sponsor média Dreamin, Dream On 93 FM, IBC TV, IBC FM 90. Un événement, un séminaire, un mariage, et ANSI Palace vous ouvre ses portes. Confiez-nous vos plus importantes réceptions, nous les rendrons inoubliables. ANC Palace, c'est un cadre unique et exceptionnel. Une cuisine éclectique, une équipe dynamique. Avec une capacité d'accueil de 1000 personnes, ANC Palace est plus qu'un espace, c'est un palace. Pour un séjour inoubliable, faites escale à l'ANC Hotel. Dans ses chambres ultra confortables, dotées de télésatellites, Wi-Fi et climatisation. Une équipe chaleureuse et dynamique rendra votre passage très agréable avec l'espace forme et bien-être, salle de sport, piscine et spa. Des plats raffinés concoctés par le restaurant gastronomique. Deux majestueuses salles de réception d'une capacité de 600 personnes chacune vous attendent. Pour me
Menez à bien les préparatifs du plus beau jour de votre vie. Canal 7 Events vous invite pour sa 9e édition du salon de mariage et de la réception, les 3, 4 et 5 mars au Palais des Sports Mahamas. Rencontrez les meilleurs prestataires. Repérez les prochaines tendances pour vous inspirer. Trouvez des idées originales et différentes. Plus de 100 exposants seront présents pour faire de votre jour J un moment unique. Wedding planner, décorateur, traiteur et pâtissier, coiffeur et maquilleur, vidéaste et photographe, bijoutier, vendeur de vin et champagne, boutique de mode, robe de mariée, costumes, carterie, salle de réception et tête de cortège. Vous y trouverez aussi diverses animations telles que démonstrations de coiffure, défilés nuptiaux, défilés de garçons et filles d'honneur, dégustations gratuites et d'autres surprises. Alors rendez-vous au salon du mariage et de la réception les 3, 4 et 5 mars au Palais des Sports Mahamas. Sponsor ANC Hotel et ANC Palace Ivat. Sponsor Media, Dream In, Dream On 93 FM, ABC TV, ABC FM 90. Misaotra anao manjoy hatrany ABC News amin'izao fotoana izao. Anoizantsika azy ny eo amin'ny lafiny sosialy miroborobo ny fisolokiana eto amintsika amin'izao fotoana izao hatramin'ny fikambanana iraisam-pirenena azy lasibatra amin'izany. Vondron'olona misy loko io tompony andraikitry ny ONG izay toanany vondrona eropeanina vola ka maka antapitrisany aman'olona sy mampanantena asa amin'izy ireo. Niparitaka manerana nosy ireto andian'olona ireto manao izany asa fisolokiana izany. Eo ampanaovana ny fanadidiana mikasika tsiraray ity moa ny avy eo anivon'ny zandarimarim-pirenena amin'izao fotoana izao. Mikaiara zanandrakoto. ONG iray izay mitondra ho nahazo famatsiam-bola tamin'ny vondrona eropeana no miantso olona maro hiasa eo anivony. Tsy mandeha tolotra asa amin'ny anao aman-jery izy ireo fa ampitampitainy ambava fotsiny. Aingana dia ny elo ny feo ary bezaka ny roboka satria ny karama ampanantenaina dia tonga hatrany amin'ny 4 tapitrisa ariary miaraka ny fanomezana fiara sy tamin'ny karama miompampana. Mainga amin'ny 3 hetsy ariary ka tonga hatramin'ny 3 tapitrisa ariary kosa ny vola lainy amin'izay olona lasibany. Mainga amin'ny hoe sara ny fidira no mpikambana eo anivon'ilay ONG aloha ny lalao. Mandalo amin'ny sara ny fametrahana totantaratasy ary tsy izany intsony satria tangosany tsikelikely ilay olona rehefa mandeha eny ny fotoana. Efa enim-bolana teoriana mbola tsy azo ihany asa nampanantenaina saingy ao anatin'izay ihany koa dia vitan'ilay ONG tanteraka ny mampandrendrisa ireo olona ireo. Tombanany zandary efa ho any amin'ny 27 any ny olona voafitaka tao anatin'ny tiraray ity. Manerana ny nosy mantso no misy ilay ONG izay vao marina fa tsy misoratra ao amin'ny ministerana tany akory. Nisy olona iray nivoaka tamin'ny fahanginany rehefa ela loatra ny fiandrasana nampandrendry zandary io ary rehefa nandeha ny fanadidiana dia voaporofo tokoa fa tsy misy akory ilay ONG nolazainy. Rehefa nao marinina teny anivom-borafoben'ny vondrona ireo peana dia nazava ny valiteny tsy fantany akory ny fisiny ONG io. Saingy rehefa nentina teny anosy ny tompony andraikitra iray teo anivon'ilay ONG dia nazo fahafana vonjimaika. Ankehitriny dia manentana iza rehetra voakasika ity fisolokiana ity ny zandary mba hanantina azy ireo avy hatrany eo amin'ny direction de la police judiciaire etsy amin'ny tombo Ratsimandrava ary ametraka fitoriana. Mbola besaka ny olona miandry hatra amin'izao ary noho ny fampanantenana nataon'izy ireo. Efa mandray an-tany ny tiraray ity zandarimarim-pirenena amin'izao fotoana izao. Ivadika pejy hafa mihitsy sika ato anatin'ny fampalalam-baovao. 30 andro sisa no hafahany mamadika ny taratasy fahazon-dalana mamily fiara na ny permis de conduire ho biometrika. Raha ny kajikajy natao misy 700 sy 700 ny permis biometrika vita nandritra ny andro nanemorana izany tamin'ny taona 2020 amin'ny ankapobeny ny fotoana lany sy ny tsy fananana vola amin'ny famadiana izany no antony voalohany tsy hahafahana mamita izany. Herinandro mialohan'ny fepotoana farany no anatanterahany ny ankamaroan'ny famadiana izany indrindra ho an'ireo mpitatitra taxi be izay maro no mbola tsy navita. François Rakotomanga sy Thierry Randrianarimanana. Roa volana tao aoriana ny fanemorana ny famadihana ny taratasy fahazon-dalana mamily fiara ho biometrika eo amin'ny 700 sy 700 eo ny vita tamin'izany araka ny kajy tsotsotra natao. Hatramin'izay 700 sy 700 sy iray hetsy no vita. 30 andro anefa sisa no fepotoana ahafahana mamadika izany. Eto amin'ny faritany hatramin'ny 2000 ihany no ahafahana maka ny larana ametrahana ny antota taratasy.
Anisan'ny maro tsy mbola nahavita izany ny mpamily fiarapitatitra. Maro izy ireo ny sakana tahaka ny tsy fisian'ny vola sy ny tsy fampian'ny fotoana ilarana izay manomboka amin'ny alina. Tsy nahavita fa voatao mihitsy. Mbola tsy nahavitana anazy, sahirana foana le mandeha mivoyazo foana dia mbola tsy vita. Dia zao azao vao mijanona eto vao tapabolana zao miasa mitondra bisy eto. Dia voatao amin'izay. Mbola tsy nahavita zao, mety any amin'ny faraparan'ny mars mihitsy vao anao anazy. Herinandro tsy tonga avy fara amin'ny tapitra amin'ny mars. Eo amin'ny fahasairana an'arabola. Tsy nahavitana an'le permis biometrika dia le an'le arabola zany a, le fotoana anaovana anazy konkoa zany a, laharana be sady plisy konkoa mbola mialina amin'ny alina milahatra dia ndefa amin'ny 20 dia voataitra le vao ditapitra le fanaovana an'le biometrika. Dia mbola plisy konkoa mbola vola be manao anazy nefa n'le vola anaovana anazy dia misy firy. Ho an'ny tsy mpamily ity izao sakana tsy nahavitana izany ny fanemorany tompony andraikitra tao amin'ny SIM ny antoro taratasy izay efa nateriny izay volana izay. Tsy fantatra hoe izay tena antony. Za mbola tsy vita fa mbola tamin'ny 20 eo nandehanakany dia amin'ny 30 mars vao rendez-vous. Dia amin'ny 30 mars vao mandeha makamo anatiny le dossier. Ny fantatro ny anana ny fahafantarako anazy aloha ohatra ny efa misy ataony zareo anelanelan'io fotoana io zany dia any vao anjara tournay manao an'le izy. Mety hoe amitraindray ve izany tsy famadihana ny permis ho biometrika ity sa tonga dia hiatra avetrany sazy izay ataony fitondram-panjakana amin'ny fampanarahan-dalàna. Eo amin'ny lafiny sosialy no anoizantsika ny fampalalam-baovao. Nalotra fanampiana ho an'ireo fianakaviana sahirana sy be antitra tao Mahajanga ny mpiara-miasa amin'ny vadin'ny filoham-pirenena Ramatoa Voangy Rajaonarimampianina androany izay notronony manamboninahitra any an-toerana. Vary milanja efatra taonina menaka arivo tavoangy sy voamaina iray taonina no zaraina tamin'ny fianakaviana mahery ny efatra arivo mariana fahateo an-tampitanana ny Mahajanga no nanaovana izao etsia izao tampifaliana nandraisana ireo mponina ny fanomezana raha nihita dia ireo be antitra sy ireo marefo ary ireo renim-pianakaviana tokantena sy maro anaka no tena nitondrana izany sy fanampiana izany. Fanampiana izay nentiny vadin'ny filoha taorian'ny dian'ny filoham-pirenena tany an-toerana fanampiana ho fifanomezan-tanana sy andraisana anjara anamaivanana ny andavanandron'ireo tena sahirana noho ny fidangana ny vidim-piainana any sy an-toerana. Fa lafim-baovao sosialy kosa indray sy niverina ny tokona indray ny Banque de Sang etsy ampefiloana nomboka androany ary tsy tsaritra izany raha tsy voavaly ny fangatana izy ireo. Tamin'ity androany ity, nisy any ny servisy minimum napetraky ny ministeran'ny fahasalamana na eo aza ny fitokonan'izy ireo tsisy fiatraikany amin'ny fanomezana ra ho an'ny marary anefa izany araka ny nambarany efa mandeha kosa ny dingana rehetra andravonana izao olana izao ny ministera androany afaka andro vitsivitsy dia iravina izany. Francis Arakotomanga sy Thierry Randrianarimanana. Fandroana izao no tokona ireto mpiasa ao amin'ny fitehirizandra ireto taorian'ny 7 ny volana febroary teo tsy nahita mpiovana ny fangatana izay nataon'izy ireo. Fitakina ny ialàna ny mpitantana izay efa tsy naomby nandritra ny valotaona ny fandraisana ny prime de rendement nanomboka tamin'ny taona 2020 hatramin'ny 2020 ary ny tsy fampian'ny fitaovana ampiasaina ao anatiny. Tsy nahitana valo mivaingana nefa ireo ka antoana amelan'izy ireo ny fitokonana indray. Tsisy kosa nefa ny fandrahonana ireo marary izay mila raho ny fanazavana. Taona amin'izao zany dia noho ny fitakina izay napetraka dia nanapa-kevitra moa ny androany hoe miroso ao anatin'ny fitokonana izahay dia atretsy any izay dia efa nisy fanambarana izay efa natao a fa manao ny servisy minimum izahay. Ao anatin'izay servisy minimum izahay a dia manana didy izahay a miantoka ny fahasalamam-bahoaka. Ao anatin'ilay fahasalamam-bahoaka ny fiahina ny marary amin'ny alalan'ny fizaranay ny poste de sang ho an'ny marary rehetra izay mila izay. Tonle fitakina dia zavatra anankiroa ilay izy. Voalohany indrindra fanesorana tsy misy atakandro mpitantana izay fahita hoe tsy mahomby. Faharoa fitakina ny andraisana ny prime de rendement izay ho an'ny mpiasa 2012 ka hatramintsika amin'ny teny izao. Nisy ny fihaonana teo amin'ny ministera efa nisy ny fampiresahana ary amahan'ny olana amin'ny ministera kanefa kosa ny ilain'ny mpiasa dia ny valiny azo tsapahitanana.
dia izay valiny azo tsapahany tanana izay izany no azo mpiasa dia janona ny fitakina. Tamin'ity androany ity nilaza ny taleha kabinetra fa tsy ho ela dia hiravina izao volana izao. Efa nisy ihany koa ny fihaonana tamin'ny rotonta ka efa eo ampamolavolana ny dingana rehetra ny avy amin'ny ministera ny fahasalamana. Anisan'ny olana anatiny no miseho amin'izao ary tsy azo ferana ny fitakin'izy ireo. Anatin'ny fiarahamonina fiaraha-miasa misy nareny atao hoe zavatra ataontsika fitakina moa zany na ohatran'izany raha fijerihitantsika amin'izao fotoana izao moa zany izay hitaterinareo eto mahakasika ny eo amin'ny CNTS. Amin'izao fotoana dia io ohatra ny zavatra rehetra mety misy ny fitakiana ataon'ny mpiara-miasa eo aminay ministera fahasalamana ary efa mpandaminana an'izany zay amin'izao fotoana inona fa ivatsy hoely zany atao hoe olana zany zay nga manao zaka tenena. Tsy mikitika ny fiainany marary anefa izao fitokonana izao. Amin'izao fotoana izao poche de sang miisa 70 ihany no azon'izy ireo isan'andro. Raha toa ka maky poche de sang iray ny marary iray tsy maintsy mitady ola roa anolo iny raha iny izy ireo. Izany no rafitra jaina amin'ny fakana sy fanoloana ny raha. Tahaka ny mahazatra antsika ato anatin'ny fampalalam-baovao isaky ny alakamisy, zazakely mila fanampiana sy fitsaboana indraiky no entina aminao. Toky zazalahy kely efa taona niparitahan'ny ganglion ny vatany ary mila fandidiana maika izy. Efa iray volana sy tapany izay izy ireo no nitsabo tena tao amin'ny AGRA. Hatramin'izao anefa dia tsy mbola fantatra mazava izay tena aretina mahazo azy. Aorian'ny fandidiana sy ny fitiliana ny ganglion no ahafantarana izany. Hoy kosa ny mpitsabo mangataka fanampiana amin'ny malala tanana arak'izany ny ray aman-dreniny mba hanatanterahana ny fitsaboana azy. Francisiara Kotomanga sy Thierry Andrianarmanana no mitondra ny andindininy izay. Izy no tokony aina fitahiana efatra taona voatery ny ala fianarana noho ny tsy fahasalamanana azo azy tany Antsirabe no natomboan'ny aretina. Nahitana ganglion teo amin'ny fiany tamin'izany ary niparitaka tamin'ny vatany izany taorin'izay. Tapabolana izay no nahatongavana izy ireo tamin'ny AGRA ary efa nandany iray volana izy ireo tany Antsirabe. Le fototra le aretina izany mbola tsy hita fa hoe misy ganglio aby ny fatany iray manontolo izay ny filazan'ny dokotera. Misy ohatrany tarima anakiroa teo amin'ny fiainy atoraty dia ireo nanana rotra dia ny amin'ny voto ny amin'ny voto ny fiainy dia niakatra tamin'ny ilany atoraty iny. Amin'izao fotoana izao mila fandidiana maiky toko mba hahafantarana ny aretina mahazo azy. Aorian'izay mbola hisy ny fitiliana ny ganglion izay hoalaina amin'ny vatany. I toko izany mbola tsy fantatra mazava ilay tena manjoana azy fa mpikaroana an'ilay tena antony izao ntsika dia rehefa nataony skanera dia hita fa misy atotariana be dia be any anatiny any any anaty vatany izany any anaty kibo indrindraindrindra dia mila angalandro atotariana ireo dia ireo no alefa atao analizy avy eo dia izay vao tena fantatra mazava rehefa vitsy analize hoe inona izany no hitsaboana anazy. Ilay izy aloha voalohany hodidiana izy izany angalana an'ilay atotariana voalohany dia misy ny materiel ilaina ao anatin'izay ny ofana bloka ao anatin'izay zavatra io mbola ho alefa analizena sy ny fanafody rehetra ilaina aminazy mandra-patonga n'ilay fotoana anaovana intervention sy ny aorianan'ny intervention. Noho ny tsy fisian'ny vola izay tsy afaka ny anatanteraka ny fandidiana ny tokony mpitsabo noho izany mangataka fanampiana na arabola na ara-tsakafo ahafahana miasika izany ny fianakaviany. Efa betsaka ny vola lany tamin'ny fitsaboana hatrany Antsirabe ka izay indrindra no hitadiavana fanampiana. Ka tamin'ny alahady heriny izay ny tamin'ny hôpitaly dia ilay vola izao mbola tsy tena hitako fa misoratra faktira ilay izy fa efa betsaka ihany. Efa fanampiana ho an'ny toko fa marary izy ato amin'ny asira amin'ny ara-fitsaboana ara-tsakafo fa efa iray volana sy tapany izy izao miditra hôpitaly dia tsy araka na iray aman-dreniny intsony ny fitsaboana azy. Ao amin'ny AGRA no misy antoky ho an'ireo izay te hanampy azy amin'ny fitsaboana. Afaka lefa ao amin'ny laharana 032 92 297 60 ny fanampiana arabola avy amin'ireo malala tanana. Nikasiany etsika ara-toekarena foire fruit de paka izay karakarainy canal 7 event amin'ny fahaenina hatramin'ny fahasivy ny volana aprilo avy izao kosa no hanohizantsika ny fampalalam-baovao.
Ny mikasika ny village voara, toerana izay anatanterahana ny foire fouille de Pâques no ampahafantariny Canal 7 events bebe kokoa anao androany amin'ny alalany ity fanadidiana ity. Ndao araharantsika izay fanadidiana dokam-barotra izay. Mety mbola maro ny tsy mahafantatra hoe aiza ho aiza eto andrenivohitra no ahitana ny village voara Androtapenaka, toerana izay anatanterahana ny hetsika ara-toekarena goavana izay karakarain'ny Canal 7 events amin'ny volana aprilo avy izao. Eto amin'ny village Androtapenaka isika toerana izay anatanterahana ny hetsika foire fouille de Pâques ny enina ka hatramin'ny fahasivin'ny volana aprilo avy izao. Maro amintsika ny mbola mametraka fanontaniana hoe aiza ilay toerana, aiza ho aiza ilay toerana, inona ny bus mankany amin'izany village Androtapenaka izany dia tokony androany izay tiana ho fantatra rehetrarehetra momba ny village Androtapenaka. Tsy lavitra ny renivohitra no misy ny village voara Androtapenaka sady mora hita. Tsy manahirana ny famonjena ny toerana araka izay fitaovam-pitaterana ampiasaina na fiara fitateram-bahoaka na fiara manokana na ihany koa ny moto. Tsy lavitra ny vavahady mitsofoka amin'ny village ny fiantsonan'ny taxi etỳ an-toerana. Midadasika ihany koa ny parkinina ho an'ireo izay mitondra fiara manokana. Mazaka fiaramanjatony maromaro ny parkinina etỳ amin'ny village Androtapenaka noho izany dia tsy ho sahirana mihitsy izay mitondra fiarakodia amin'ireo efatr'andro anatontsana ny foire fouille de Pâques ireo. Anjatony maro ny trano eva andravaka ny fampiratiana mandritra ny efatr'andro anatanterahana ny foire fouille de Pâques io. Ho hita etỳ an-toerana avokoa izay ilaina rehetra, manomboka amin'ny fitafiana, ny kojakoja an-tokantrano sy ny momba ny fiara sy ny maro hafa. Misokatra ho an'ny mpandraharaha rehetra ny fisoratana anarana amin'ny fandraisana anjara amin'izany. Ny safidy ny toerana etỳ amin'ny village Androtapenaka izay natanterahana ny hetsika foire fouille de Pâques satria midadasika dia midadasika ny toerana ary dia mahazaka mpitsidika maro dia maro, mahazaka ihany koa trano eva mihoatra ny 50 sy 100. Noho izany dia entanina ireo mpandray anjara misokatra ny fisoratana anarana eny amin'ny Canal 7 events eny Ankorondrano. Eo ihany koa ny laharan-taribia izay azonao antsoina raha ohatra ka mila fanazavana fanampiny dia aza misalasala manantona anay. Malalaka ny safidy ho an'ny mpandray anjara rehetra momba ny toerana anatanterahana ny fampiratiana. Eo amin'ny maresaka iraisam-pirenena kosa no anoizantsika azy tsy fahita firy tamin'ny tantaran'i La France ny hoe kandida irotsaka ho filoham-pirenena no nampanatsoy ny fitsarana momba ny raharaha keloka izay mety hiteraka ny fampidirana mponja azy. Voantsony mpitsara hiarika izany fanadidiana izany i François Fillon ny 50 martsa ho avy izao no ny fanakaramana volabe amin'ny asa matoto ny vadiny sy ny zanandroa nandritra ny fotoana na solombavam-bahoaka sy na senaterazy no antony izay fiampangana izay sy na izany azy no mafisiny ny fahavononany amin'ny fividianana ho filoham-pirenena frantsay. Fanadidiana teo amin'ny sarin'ny France 24. Dans la presse régionale, il se bat. Après l'annonce de sa convocation chez les juges, le candidat Les Républicains est attendu dans le sud de la France. Naverben François Fillon tamin'ny onjapesika izay tantsoratra regionaly maro en France fa miady hatramin'ny farany izy ary vonona niady hatramin'ny farany. Miandry azy amin'izao fotoana izao ny vahoakan'ny Lima ao atsimon'ny Frantsa mba hitarika ny fivoriana sy hitsidika ny toeram-pamokarana ny toerana. Tanjona ankehitriny no afaka manohy hatrany fampielezan-kevitra na dia eo aza ny olana ara-pitsarana izay manelingelaza ny fanatanterana izany. Etsy an-danin'izay anefa dia tsy mankasitraka izany fihetsika François Fillon izany solombavam-bahoaka iray izay mpombazy. Mangataka amin'ny conseil constitutionnel ity farany ny anemorana ny fifidianana. Sarotra ny mieritreritra hoe ity solombavam-bahoaka ity ny hoe olona tokony anaraka lalàna sy ampihatra lalàna indray no mety ho voasazy sy enjehny lalàna mandritra ny fotoana hitondrany. Ho an'ny UDI kosa dia nanambara ny mety hialany sy hanohany ity kandida ity izy ireo tsy hialavitrany anefa izy ireo fa miandry ny fanapaha-kevitra ny fitsarana mahakasika io raharaha io. Manao rehetra ireo dia mikarakara hetsika ny olona mombany François Fillon amin'ny alalan'ny tambazotra tserasera mba nietsiketsika ireo mpanaraka azy. Misy ihany koa ny hetsika famorian'olona mba hanohanana, misy ihany koa ny hetsika famorian'olona mba hanohana sy ankahirezana azy amin'izao tranga miatra amin'izao amin'ny alato avy izao. Les Républicains, Bernard Accoyer invite les militants à multiplier les actions de terrain pour convaincre les électeurs de se mobiliser. Eo amin'izay maresaka iraisam-pirenena izay hatrany hitsidika ny Le Caire à Égypte sy en Tunisie ny chancelière allemande Angela Merkel androany sy rampitso. Fomba fametrahana ny fitoniana any Libia izay lasa varavarana fivezivezen'ny mpifindramonina no diniana mandritra izany i Egypta no mitana anjara lehibe mahakasika io raharaha io. Fanadidiana eo amin'ny sarin'ny France 24.
sur le parvis de la basilique Notre-Dame d'Afrique, les touristes profitent de la vue. Nana tanteraka fitidiana an le Caire à Égypte en drone, Ajani Tunis en Tunisie, Rampi Tunis chancelière allemande Angela Merkel. Loyevitra Romazava tsara no dinihana miaraka amin'ireo manam-pahefana ny toerana dia ny hijery ny fomba hametrahana fitoniana any Libia izay lasa karazana varavarana hidiran'ny findramonina any Eropa sy ny fivezivezen'ireo findramonina ireo. Anisan'ny vahaolana eritreretina ho apetraka saingy mbola hiadikevitra mandritra izao fiona izao ny fanidinany lalana hizoran'ireo findramonina miala any Afrika miazo any Libia. I Egypte manokana dia mitana anjara toerana sy asa lehibe amin'izany amin'ny maha institution régionale sy matanjaka azy. Raha nambaran'ny governemanta italiana dia nandidina ny 700,000 sy iray alina ny fidramoana tonga tany aminy ho an'ny volana janoary sy febroary fotsiny. Izany hoe nahitana fiakarana 50 hatramin'ny 70 isanjato rampitahina tamin'ny volana voalohany toy izao tamin'ny taona 2020 sy 2020 sy 2020. Tsy maintsy mitady fomba hiatrehana ny fifindramoana araka izany ny firenena eropeanina satria izy ireo hatrany amin'ny ankabeany no hiantsapahan'ireo mpifindramoana ireo izay marihana fa avy aty Afrika sy avy any amin'ny faritra Moyen Orient izay anjakany adiny ny ankamaroany. Très vite, on nous... De in maresaka irasapirenena iny an'ny tompo klasy tompovavy no manakatona ny fiarahantsika tamin'ny tsialina ity. Ny aorianan'ny fandaharana moa dia ny tantara mitohy once upon a time izay andravavy kosa dia mametraka ny veloma mandrapitafa tompo klasy. Se former et s'informer avec CNTMAD dans ABC News. CNTMAD, apprendre et réussir en toute liberté. Narai no teo, ABC News, niaraka tam levo tel.